Coucou daholo. Coucou, coucou, coucou. Misy olona ve ato? Vao mifoha io. Vao mifoha io dia manaonao live kely fa tsy afaka miteny mafy be aho satria tena tsy tena tsy isolé be mihitsy ilay toerana. Tsika koa manko somary mahalala fomba ihany indraindray. Hanao vacances io dia tsy tsy isolé le tsy isolé le mobile home fa raha ohatra misy olona manao firaisana atsy amin'ny ilany atsy dia henonao mihitsy hoe izany izy fa vao miainga, izany izy fa tapaka kely ny filinany, izay efa vita sahady. Tena heno daholo izay zavatra mitranga manodidina an'ilay manodidina an'ilay mobile home. Salut Visa. Mifoha maraina dia mitsako siligaoma manala fofom-bava. Bonjour Carole, coucou Gena. Efa ela be aho tsy nanao coucou anareo ohatran'izany ilay manao hoe coucou. Adiny roa ve tena manao live coucou no mba atao tena hoe coucou. Lobaty aho. Ary za isaky ny manao live ihany no lobaty fa lasa aloha sady chargena kely. Mahagaga fa isaky ny hoe hanao live aho dia lobaty foana. Lazainareo fa hoe fananiko angamba ny faran'izy ity fa Coucou daholo, aloha asiana jiro. Coucou India. Salut Samiary, Loïc, Kovin, Kevin, Visa de Konoha. Za tena tia mobile home. Za rehefa mandeha vacances tsy maka tsy maka trano ho an'ireny zany satria efa mipetraka amin'ny trano foana mandritry ny taona dia aleoko sady mora kokoa le le mobile home. Raha misy aminareo hoe maka aty à Biscarrosse satria aty à Biscarrosse dia misy an'ity hoe la maison de Biscarrosse ity. Io no nandehanako. Oay koa ty hakamoana tena kamo ry Nathalie a. Coucou daholo, coucou. Fifohazan'ny olona tsy manam-bola. Amin'ny folo sasany ka ndry ve akia hoe hifoha maraina eo ndry nefa tsy hanam-bola dia haninona hifoha maraina? Ara-dalàna ny ndry raha hifoha maraina eo nefa tsy manam-bola. Ao matory atoandro. Fa amin'ny firy izao any aminareo? Amin'ny folo sasany aty aminay izao. Amin'ny folo sasany tamin'ny folo sa tamin'ny tamin'ny sivy sasany teo angamba ny taitra dia somary niverina natory kely ndry zany za rehefa mifoha dia misy étape be dia be ny fifohazako. Misy hoe étape mifoha aloha dia étape miverina matory kely, dia avy eo indray étape mifoha. Dia izao zany aho vao tena hifoha. Dia hitaditady zavatra hohanina io dia hiverina hatory indray. Fiainana milamina be kokoa Gaston. Inona inona sujet antsika? Tsy afaka manao tsy afaka manao inona moa izy ity? Tsy afaka manao vidéo TikTok intsony aho izao satria herinandro aho ni-signaler-n'ny olona ny compte-ko aho. Dia tsy tafiditra tsy manana accès amin'ny compte TikTok aho herinandro izay sa firy andro sa dimy andro tsy haiko raha efa ampy herinandro izay. Fa tsy manana accès amin'ny compte TikTok aho. Dia tsy haiko intsony ny ataoko hoe hamorona compte vaovao sa hiandry an'ilay izy ho vita eo fa tsy tsy afaka miditra amin'ny compte-ko intsony aho fa banni. Tsy haiko mihitsy ilay olona tsy mahay miaina amin'ny signaler ny compte-ko avy ianareo fa tsy mahay mampiasa compte anankiray hafa angaha? Ianareo fa tsy mahay manokatra compte iray hafa angaha fa mbola ny akamoko aloha izao koa e. Hitanareo ve ny nonoko teo? Ny akamoko aloha izao be dia be. Coucou. Coucou daholo. Mba ataovy kokoa ny Floria, atao kokoa tena ry Floria, Simone goton'ny tagy. Gotogoton'ny tagy ao tena ry Simone nefa ny visa ary mbola tsy azo fa mbola miandry an'ilay certificat d'hébergement. Huile coco de Madagascar, ahoana ilay pelaka ireny? Raha mba azonareo an-tsaina ny message azoko ato. Raha hoe tena hoe manana pro tsy zavako tsy tsy problème-ko ireny bandy ireny, tsy tsy miady amin'ny olona mampiasa perfit aho, perfit sy always. Tsy mampiasa tsy tsy mety amiko intsony hoe perfit, always, talia, telia. Tsy mandany fotoana ela be amin'ireny raha miteny indray indroa dia eo amin'ny dimy andro eo ireny mahatsiaro anao foana farafahakeliny. Fa olona mitady buzz fotsiny. Tena olona hoe mitady buzz. Tsy azon'ilay olona ireny dia rehefa mitady buzz nareo a, hoe tena hi-booster-nareo ny zavatra ataonareo dia rehefa mitady buzz amina zavatra anankiray fotsiny nareo dia vetivetiky herinandro iny dia vita. Tsy tadidin'ny olona intsony nareo dia miandry buzz manaraka indray nareo vao tadidin'ny olona. Fa tsy haiko hoe inona ilay ho amidiny a hitadiavany buzz. Inona ny zavatra afaka amidy eny aminy eny hitadiavany buzz. Ohatran'ny tsisy. Na amidy tsisy tsy hakana tompony angambany fa ohatran'ny tsisy amidy. Fa tena hoe mahalatsaka anah ilay nitenen'ny olona hoe nenay za tia ihany. Tena marina. Nenahy koa hatreo amin'ny Zatia ihany ny ekeko fa ny taorianan'ny Zatia rehetra rehetra tsy possible intsony. Ry Zatia tsy mila mampiasa tsy mampiasa tsy mampi- tsy mila mampiasa filtre dia manja kely ny tena filtre efa ho firy sosona mbola tsy mivoaka ihany tsy mivoaka ihany. Fa raha zany hoe ny MP azoko izany momba an'le bandy le mampianatra resaka fitiavana iny. Raha tsikafoko eto dia mivoaka tato nandefa MP tato amiko tato daholo izay ankizy rehetra rehetra taloha. Hoe ohatr'izao io. Ohatr- nalefan'ny olona tato amiko ny vidéo mariage ny tamin'ny tsy haiko hoe 2018 sa inona dia rehefa hisaraka le bandy dia izy indray mampiasa mampianatra mampianatra ny olona hanao fitiavana eto nefa akaiky hoe olona tsy tsy alehany fa zany hoe tsy tsy te hiditra lalina amin'ireny satria tsy intéressant ilay izy mbola be dia be zavatra intéressant mila resahana. Fa tena hoe tsy intéressant fa raha atsikafona atsikafona eto be dia be ny sipa afaka mijoro vavolombelona eto avy eo. Ny sasany indray tsy naloa vidina fikarakarana tomobile tany Andravoahangy sa tany Anjanahary sa taiza moa tsy haiko tsara fa be dia be ny olona nandefa message anah tato fa tsy intéressant moa ilay izy. Coucou Coucou ma coucou Elisa coucou i Malala atao coucou kely akia tena sambany indray naharaka live kely dia mba ataovy coucou ihany koa ilay lehilahy navotan'ny make up tsara tanana tsara tanana kely ny tena mampiomehy aloha rehefa mba tenenina izy hoe tsara ilay izy ange tsara e tsara ange ilay volony rehefa tenenina hono hoe tsara ny volony dia attaque attaque personnelle mbola tsy hita tendany mbola tsy hita tendany attaque personnelle zany Ohatra miteny olona zany ianao hoe tsara ny contouring na tsara ny maquillage dia hoe attaque personnelle zany fa tsy mahita tenenina fotsiny dia mba te hiova sujet. Mbola tsy hita mbola tsy hita tena rehefa manao attaque personnelle. Amin'izay fotoana izay ako. Coucou daholo efa tsy izay moa ny sujet antsika. Tsy izay sujet antsika fa le resaka rôrô io no tiako tenenina kely anareo. Resaka rongony. Maheno ve aloha nareo sa ohatran'ny hoe mila aloha mba hivoaka kely satria mba mba asiana hajany kely le olona manaraka an'le le le page tsika ato a. Ary ny ahy raha misy zavatra mahasorena anahako sy tenenin'olona momba anahako any tsy raharahako, tsy problème-ko mihitsy, tsy mi-atteindre anahako fa ny zavatra somary mahakamo anahy Oay, ahoana ny manokatra an'ity varavarana ity ry ty? Tsy tafavoaka ato aho. Tafavoaka. Fa coloc anaky anaky efatra izay ato no manofa an'ity zavatra ity. Ny zavatra tsy mety amiko an, dia ny filazana an'ireo olona manaraka ato amin'ny matetika rehefa misy olona mifamaly amiko ohatr'ireny dia ny olona manaraka anahako ato amin'ity compte ity no lazain'ny zareo fa hoe alika kely zao zao zao. Fa tadidinareo fa olona nanaraka anah tato amin'ity compte ity mahatonga ny tantaran'i bebe niparitaka, mahatonga ny cyclone Batsirai niparitaka. Rehefa misy zavatra ireny zany dia raha tsisy anareo mi-partage ireny ah, tsisy mahafantatra ilay izy. Nareo no tena important fa tsy tsy izaho. Fa za tsy problème amiko mihitsy tsy tsy ma tsy mi-atteindre anah mihitsy ze ze hoe zavatra tenenin'olona anah fa le zavatra tenenin'olona momba anareo tsy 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 mety amiko. Reny no mahatonga anah hoe mamaly indraindray satria noho ireny noho ianareo matetika mahatonga anah mamaly satria tsy possible amiko mihitsy hoe ilazana. Misy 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 an, mety misy ny hoe mpanaraka tena ohatra hoe hoe fanatisme fotsiny fa misy mpanaraka tena hoe rehefa misy zavatra important hoe zaraina dia ry zareo no mizara dia ireny mahatonga an'ilay zavatra miparitaka be an, mahatonga an'ilay zavatra tonga any am-potsofiny izay tokony haheno an'ilay izy. Dia tsy tsy ekeko izany ny filazana hoe fatin'alika e. Alika kely Vanessa e, zao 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 e. Nefa nareo ne nareo ne manokatra vava indray fotsiny ahako e. Tena hoe manokatra vava indray fotsiny ahako. Vita. Mbola tsy nokatra vava tamin'ireny. Mbola vao nifiko fotsiny nasokako tamin'ireny. Fa ny pouvoir an'ity vavako ity henjana be mihitsy. Coucou daholo. Ndao akia mba hiady amin'izay mba malaza tsy mety tsy mety sitrana manko ny aretim-po an'le le bandy iny. 3 volana iny, 3 volana iny aloha aho miresaka amin'i Vanessa Manonga foana. Isana akia anareo aty mitsamitsama be ty ka ny nefinay mbola complet kia. Mbola complet sady Hollywood ny siligaoma fa tsy le siligaoma chloro tsy le siligaoma chlorophylle reny. Le chlorophylle ny sachet ohatr'izany dia le siligaoma ohatr'izany. Anay toy ny Hollywood. Menthe. Fa masasy koa ilay siligaoma fa laingalainga. Efa tamin'ny maraina ity siligaoma ity. Iny ny sakafo maraina. Inona no resahako anareo kely teo? Resaka le resaka ay tsy afaka mitabataba be aho manko e. Tsy afaka mitabataba fa lasa mitabataba tampoka eo aho. Le resaka le resaka rôrô io efa be dia be ary anisan'ny namako akaiky anisan'ny victime amin'io. Problème amin'io dia zao, le olona efa tafiditra amin'ilay izy tsy afaka tenenina intsony. Fa Le olona mbola tsy tafiditra ao amin'ilay izy izany a, ireo entaniny mahatsara an'ilay fanentanana ataon'ny olona tsirairay avy ireny moa hoe atsaharo ny rôrô a, dia ho an'ilay olona mbola tsy tafiditra ao. Ny olona rehefa tafiditra ao a, dia tena ny volonté any sisa no mahatafavoaka anazy eo, na ohatra ary hoe tonga ao ny mpivavaka na tonga ao ny zao, tonga ao ny zao, hanao désintox sy ny sisa, rehefa tsy ilay olona mihitsy a, rehefa tsy ilay olona mihitsy no manana volonté sy conscient amin'ilay izy dia tsy tafala mihitsy. Ilay bandy coloc miaraka amiko manao vacances ato a, tena addict-na rôrô. Nefa rany a, dia lasa voan'ny hépatite izy. Rehefa voa, satria ilay manomboka ilay mitsindrona dia lasa voan'ny hépatite izy, dia mba soa ihany ary fa aty andafy fa fiafaran'io zavatra io manko dia tsy maintsy miafara amin'izay hoe hépatite izay une fois ianao manananana seringue na anana io dia za sûr fa be dia be ny olona voan'izany any izao. Dia voan'ny hépatite izy dia nanao soin, nanao nanao inona moa izy ity, nanao soin nandritra ny efa-bolana na fanafodina hépatite izy. Dia vao vita indray ilay soin dia mbola tafijoboka indray izy dia vao mainka pire ny état-ny, tena pire. Dia izy nefa efa conscient hoe ny état-ko efa tena tsy mety intsony an, nefa ny vola lany efa tsy haiko efa 20 000 euros farafahakeliny an. Dia raha tsy izy conscient mihitsiny, izy conscient mihitsiny an, zay vao afaka hoe miala amin'ilay izy. Dia omaly izy zao mbola niteny tamiko hoe za mbola manana ambiny anankiray hozy izy, dia narianay tamin'ny omaly ilay izy, tena nanontany anazy. Za hoa tsy mamorcer anao hoe ario an, tsy rehefa hoe rehefa miteny anao hoe mbola ataoko ity dia fantatrao ny conséquence an'ilay izy. Fa hozy izy hoe tehiriziko ity hozy izy au cas où an, zao ny raison-ny au cas où hozy izy an, mba fierté-ako efa vitako nanajanona an'ilay izy. Dia niteneniko anazy hoe Tsy marina izany ao fa misy côté anakiroa ao anatinao, côté anao anakiray misy an'izay hoe tazomiko ity mba ho fierté ako, jere jere aho mi-resiste amin'ilay izy a, fa misy côté anao anakiray miteny hoe raha sanatria aho mitafy latsaka tampoka dia au moins mba misy anakiray. Dia narianay omaly moa ilay izy. Fa izy koa tsy afaka ataoko miditra live eto satria tsy olona manana an'izany, tsy te hiseho aminareo hoe hoe za nge manana an'izany problème izany. Fa ny tiako tenenina dia izao, ilay olona efa tafiditra ao anatin'ilay izy izany a, tsy tsy andairan'ireny fanentanana ireny fa ilay olona tsy tafiditra ao anatin'ilay izy. Mbola efa nanentana olona teto aho ary mbola rehefa miverina ny tiktok na miverina manokatra vidéo manaraka ahako a, dia miverina manao vidéo momba an'izay aho. Fa ho anareo mbola tsy tafiditra tamin'ilay izy dia izao, ny zanaky ny olona mpanankarena rehefa rehefa lasa adalan'ny rongony a, dia tsaboina any an-dafy. Fa tena rehefa lasa adalan'ny rongony a, dia mitsoraka ery Alasora, dia miboridana, dia mihinana sakafo maloto eny amin'ny fako a, zay. Fa ny olona mpananka satria manko matetika rehefa revirevina mpanankarena ange ny tombohany ireny tsy tsy ampy an'zareo intsony le dose-na cannabis, tsy ampy an'zareo intsony le dose-na toaka kely, de hoe tairo aloha mba ampiana dose kely manaraka de ry zareo mpanankarena manomboka an'io de ianao tsy mpanankarena fa hoe manandrana, de une fois ianao manandrana an'io de mitaky an'io mitaky an'io foana am'zay le vatana, mitaky an'io foana le vatana de rehefa tsy manana an'io le vatana de iny le bandy le na le sipa le mitomany de le mivarotra fananana de mangalatra fa le fanana fanentanana ary ny influenceur rehetra rehetra ary tokony manentana ny olona ny olona amizay a le fanentanana zany tsara satria natao ho an'ny olona mbola tsy tafiditra fa tsy any ny any problemako fa le olona nampiditra an'le izy teto iza ary le izy a tena sahako miteny anareo fa reo olona reo olona rehetra rehetra misera an'io zavatra io dia mahafantatra hoe iza nampiditra an'le izy teto iza ny grand an'io réseau io réseau matanjaka be mihitsy io Ho an'ilay olona izay efa tafiditra tamin'io efa nanazava anah fa tena hoe réseau matanjaka be io ary tsy afaka hoe foanana anatina hoe olona anankiray miteny hoe ajanony ny rôrô dia hijanona io fa réseau matanjaka be io dia ilay olona ilay samborin'ny zareo reto ilay mba hampisehoana hoe miasa izy izany a reto ilay trondro kely ilay mivarotra 5 grammes 10 grammes fa indray ity fa ilay tena fournisseur ilay tena lehibe an'io a tsy olon-tsotra tsy tsika samy tsika ihany nampiditra an'io teto izany teneniko anareo izany hoe mampiditra cartouche-na sigara eto ary ianao a voafetra ny cartouche-na sigaranao ampiditra toaka ianao a tsy afaka mihoatra ny 2 litres ny toaka ampidirinao ka ahoana moa fomba ampidiranay rongony nataonay anaty bakiraro asitrika asitrika anaty faladia kiraro sa atao ahoana fa reny valise diplomatique tsy savaina reny za aloha tsy azoko mihitsy hoe manino reny tsy savaina reny tsy misy olona tsy savaina raha miditra eo amin'io firenena io rehefa mivoaka miditra eo izy tsy savaina fa le vahoaka kely ihany no savay tenisana eo nefa izay ary na ny hividanana an'ilay izy ary tsy hisy vola hividanana an'ilay izy. Karakory miavaloha karakory madama e karakory jiaby. Coucou vao nilatsaka le vao nilatsaka le notif Vanessa no namboatra endrika sao de vo ah vao nilatsaka le notif hoe Live Vanessa no nanamboatra endrika sao de voatsikera io. Hay raha tsy azoko fa le teny gasy koa efa manomboka tsy azoko a. 3 taona taty France de manomboka sarotra be ana azo an'le le teny gasy, nefa le teny frantsay koa ke mbola tsy mety voafehy a. Lova nomenjanahary miadana kinareo a, papa saosy dimy kosa ve ke de tsy hiadana dimy, sady io to de hoe manome saosy fotsiny fa tsy mila manao papa, tsy mila mipapa anazy. Haiko zany fa vola madio tadiavina. Za ihany mahazo mitady vola maloto. Ah, za ary tsy mitady vola maloto kaka. Rideau gros. Zay indray rideau vao hitako nanatrika live teto fa te hahazo azo sera kely indray tena rideau a. Oh. Coucou daholo, fa vao mifoha de mihinana mastika. Zay kaiky vorona e. Salut daholo, salut Faralay, huile de coco Madagascar. Huile coco Madagascar mba ale mba alefaso d'huile de coco aky zay a. Te ho be followers reny fa ao aloha ny anay ataovy pipa de omena huile coco kely. Alefaso ny huile coco kely e. Coucou, coucou avy any. Coucou ny tiavina, avy nanao gros ménage ki de valaka mahita ny livre eto de mba tsika. Tantarainareo eto mihitsy ki ny fiainanareo ki ry ny tiavina. Ina ki raha ireny zay ménage nataonareo tany a. Coucou e. Efa rendrasako mihitsy ty vidéo an'ity, ty vidéo ty. F'ina moa zany vidéo endrasanareo? Fa ny TikTok koa tsy mahazo miditra TikTok tsony a. Mbola manao ina moa zany amin'ny TikTok, mbola manao manaporofo hoe tamin'ny voalohany lazainy zareo fa hoe tsy ampy taona hony ahako. Hoy efa tena mihoatra rangahy ny taonako a. Efa ela ny taonako mihoatra. Lazainy zareo fa tsy ampy taona ahako tamin'ny voalohany de hoe banni. Zay gaga be aho hoe tsy ampy taona ahoana ary ty? Tena raha zay taonako izay rehefa tokony hanalana. De zao indray hoe violation maninona maninona tsy haiko. De tsy afaka miposte aho. Sady tsy afaka miditra ahako, tsy afaka miditra amin'ny compte-ko aho. De nefa ny problème an'le compte-ko a, attaché izy anankiroa. Attaché izy anankiroa de tsy afaka miditra amin'ilay compte anankiray raha tsy tafiditra amin'ilay compte anankiray. Fa ny raha samy tokony akatona hono FB, FB hoy Joseline atao ohatran'ireny. Fa le ramatoa io ve hoa tsy possible mihitsy ny ampananginana an'io. Ampisakafoana io. Hitanareo, ampisakafoanina maraina mandra-parivin'ny andro io de tsy misokatra mihitsy ny vavany fa eo de mitsako, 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 de tsy manam-potoana hitenenana satria tsy haiko hoe tsy afaka gadraina ve izy sa tsy afaka atao inona. Ady amin'io ny lohany tena hoe tsisy rinona ao anaty lohany ao fa tena hoe forme na le kazikazy ipetrahan'ny substance reny fotsiny, fa le substance grise sy anona reny azy tsy misy. Le kazy fotsiny ao anatin'ny atohany io fa tsy misy ao anatin'ny atohany, fa tsy haiko hoe lasa aiza le izy. De mahavera de hoe mangataka za zany ty mangataka, mbola tsy hitako manko le teniko ty amalina anazy satria le boboko roa manko zany aho hoe be orona de nefa tsy zay no tokony amaliko anazy, fa hoe za ty zegny mangataka amin-janahary ampitoviana amin'ny Chine zegny atsika Madagasikara aty amin'ny fanaovana Facebook. Madamo, ampitoviana amin'ny Chine Madagasikara aty, anao ndraiky miditra fonja chinoise voalohany akany anao femme de ménage ny fonja chinoise voalohany e. Ampitoviana amin'ny Chine hein, ampitoviana amin'ny Chine ary tena no misantatra ny fonja voalohany any Mada any Chine any, sao de very tena fotriny eto ary Chine. Ireo mpitondra fanjakana rehetrarehetra ireo manana chambre tsirairay avy any amin'ny fonja chinoise any, sao de hoe zatrazatra hoe mieritreritra hoe matsiro lasopy chinoise, de hoe ho tsara koa zany amin'ny fonja chinoise any tena, sady tsy afaka manao kolikoly hoe ny hao ihany ny tena tsy afaka hiteny am'le gardien tena hoe terre mba ampitra amin'ny telefona kely iresahana am'le fianakaviana. Ahoana ny azavantena zany hoe ampindra amin'ny telefona amin'ny teny sinoa zany? Za mba nianatra teny sinoa fa teo am'le bopomofo iny nijanona, tsy azoko tsony izy. Ampitoviana kazana mangataka amin'ny Zagnahary ampitoviana amin'ny Chine Madagasikara ty. Zanahary io moa atena rery manko Zanahary io a. De le ray indray izy mihitsy no mibaiko an'io masoandro io orana sy masoandro io, tena hoe mitapika, tena mitapy izy io no mibaiko an'io. Ka raha izy zany mibaiko amin'io io masoandro sy volana io sy io orana any atsimo io, de izy zany Zanahary zany, hoe Zanahary tadiavin'ny madame Joseline mpivarotra mpandalao amadiana ny Chine Madagasikara io zany, de i Andry Rajoelina zay Zanahary resahanao io. Sa Zanahary iza? Zanahary iza io arediredenao? Misy asa betsabetsaka ataony Zanahary io, mbola occupé amin'ny asa important kokoa Zanahary. Efa manomboka memety izany teny kotiako izany. Ha? Karakory? Karakory ianao aminakahy? Ha? Mety amina mety aminao ma za? Andefaso boby. Andefaso drala. Ameza dépôt hely. Eny fogna. Eh, taovy mahay miteny côté ao fa misy levona, teny isan'ny mianakavy. Fa mangididy ve zao nono zao? Mitombo le nono, mitombo ngamba le nono. Za manko ny vatako sisa no tsy mitombo fa ny fitaova rehetrarehetra mbola eo am-pitomboana daholo. Coucou, asio poussé complété. Tosika fameno. Tosika fameno poussé complété. Nareo aloha dia mahalatsaka. Dia misy fotoana, misy fotoana commentaire nareo mahala. Za zany anontanian'ny olona hoe ndry ve ny zavatra ataondry tsy mampime andry. Tena teneniko anareo fa tsy mampime. Tsy mime aho rehefa manao an'ireny zavatra ireny ary izay no tena problème-ko satria hono a, satria hono a ny humoriste na ny mpanao mpampime olona ireny hono a tokony mampime anazy ny zavatra ataony. Za tsy mampime anahy ilay izy. Fa ny mampime anahy dia le commentaire nareo. Le commentaire nareo no tena mampime anahy. Nisy commentaire iray mahalatsaka be anahy izao hoe raha nareo mipetraka avy any Anjeva hozy izy dia iangaviana tsy hanoratra eto akory. Nisy commentaire tena mahalatsaka be anahy mihitsy. Ah, coucou i Anja Tiana, alefako any ambanimbany any aloha ilay izy a. Enga ny kiva zay mbola kary amin'ny Toto Big Stes Mena ry a. Za manko sisa fialambolina eto mety. Za raha aloha misy any mpampiala voly anareo fa dia sahirana nareo mandinika an'ity vidina tongolo 40 mille ity raha tsisy an'ny olona any mampiala voly sy ry Naivo Rodina. Naivo Rodina, Naivo Naivo Rodina. Naivo Rol Naivo iza moa ry tiana anaran'iny bandy ohatran'ny le hoe atonona pipe-pipeline iny. Naivo Rodina. Naivo Rodina. Naivo iza moa? Ohatray. Iny, raha tsisy an'iny aloha ny firenena, mpanao animation. Very mihitsy ireny Florent Pagny iny sa iza ilay mpanao animation ireny? Very Naivo Rolodina. Naivo Rolodina ve moa iny sa iza e? Tena na ny anarany ary tsy tadidiko. Ilay manao manao ohatran'ilay akanjo avy nizairin'ny mpianatra Cova ilay vita vita fianarana ireny izy matetika. Azonareo an-tsaina ilay matetika mpianatra Cova rehefa vita ilay faran'ny taona amin'ny fianarana dia ilay manao ohatran'ny costume sy akanjo ireny. Za sûr fa Naivo Raho Naivo Raholdina ary ity a Naivo Raholdina dia tsisy miteny koa tena izany hoe Naivo Raholdina fa za no mampiodikodina ny lelako eto. Za sûr fa ilay mpianatra Cova ilay vita fianarana ireny no mpanao akanjon'iny Razoky iny. Satria ilay zaitra mbola hitanao ihany hoe mbola hita hoe hein? Coucou. Dia coucou an'le Ramanantsoa izy coucou reto dia coucou an'le bandy pelaka iny fa tsy mahavoa antsika ireny miala maina eo daholo izay mitady hiditra. Aza raha tena pelaka aloha fa dia dia le filtre aloha dia tena tena mihoatra e, mihoatra ny tokony ho izy. Ianao mba hoe manao filtre aloha dia mba hoe filtre somary mba hoe Mijanona ihany ny tarehanao fa misy filtre tena hoe olona hafa mihitsy ianao, hafa ny hafa ianao miditra eo dia hafa ianao mivoaka eo, tsy mitovy amin'ny nidiranao eo ny nivoahanao eo izao ny soratra masina. Tena ohatr'izay mihitsy no filtre ampiasain-dry zareo. Ah, mba asio mobile tour, asio mobile tour an'ilay hoe akia e. Lasa aloha asehoko anareo. Ilay izy izany mahafinaritra be amin'izao saison misy anà izao fa tsy misy olona. Tsisy olona daholo ny ankabeazan'ireto reto mobile home reto a. Fa fa le ato ambadika anay ato fotsiny no misy misy olona iray. De calme be le izy. Fa raha misy ny fotoana tsara anaovana vacances indrindra dia alohan'ny saison. Sady moramora kokoa. Azafady fa nandresatra satria voky. Misakafo ara-dalàna. Normal. Alohan'ny saison sy après saison tsisy sujet tsony ahako e. Fa zay fotsiny ny tiako tenenana anareo hoe rehefa tsara hoe manentana nareo hoe ajanony le roro. Fa tsara hoe te miaraka tedavina miaraka hotsokotsonina mihitsy hoe iza raha misy manana source hoe iza le tena lehibe mpa fournisseur mpanome forona zany miforona an'io io rongony io. Fa izy aloha angambany tsy possible hahita mihitsy satria mafia izy e. Izy fidiram-bolany ve io ry ty de i Pablo Escobar ve ry ty de hanaiky ho tratrana 28 millions kely mivelona amina 50 mille ariary par mois? Fa de efa hoe ny izay mbola tsy tafiditra sisa no entanina. Misy taimaso be. Izay mbola tsy tafiditra sisa ny entanina fa raha hoe ny hanafoana an'ilay izy tsy haiko hoe ahoana. Coucou daholo. Misy an'ilay vehivavy iray iny mihitsy ao mi-viser an-dry mafy mihitsy isaky ny iray minitra amin'ny pub ao. Iza ary sisa ny vehivavy izany? Misy vehivavy koa ao. Vehivavy te hi-booster page. Coucou, ndraiky mbola henjana no le président anareo ka mille vues mahery. Za fa miteny anareo omeo anah ny page ny hi-gereko anazy haiko. Zany ary raha asainareo mi-gerer an'iny page iny na ny fahavalony ary manao like an'iny page iny. Tena hoe na ny fahavalony ary lasa super fan ao amin'iny page iny fa tsy atokisa ry zareo compétence. Ry zareo hoe mirediredy zao dia tsy manana compétence. Manana compétence ako. Ka na vonona hiala aza ny centre de désintoxication koa tantara be ny ahitana azy, ny vidiny. Iny a, iny no tena henjana. Ary za zany tokony, nisy fotoana saika nieritreritra hoe hanao cagnotte letchis zany a, de hoe zay vola azo eo a, de na olona anakiroa fotsiny ary nanaovana désintox an'ilay izy a, de zay ny tanjon'ilay vola. Ny problème le cagnotte letchis a, manahirana be moa le resaka vola koa manahirana be. Manahirana be no mi-gerer an'ilay izy nefa anie tokony hoe ny fanjakana izany izao manana budget mihitsy amin'ireny désintox raha tena hoe tena hoe te te hi-eradiquer sy te hitsabo an'ilay izy izy an, tokony misy misy fanampiana ataon-dry zareo amin'ny désintox satria raha tsy diso ahako an, raha tsy diso aho farafahakeliny an teo amin'ny sept millions teo no nanaovan'ilay namako désintox, sept na mihoatra. Ka olona tsy manam-bola ary aiza no ahitany an'izany sept millions izany? Tena ohatry ny mbola kely izany sept millions izany ka. Ohatra ka ohatry ny eo amin'ny manodidididina an'izay ilay izy. Dia dia mampalahelo anakahy fotsiny le le tanora fa tena hoe potehana, tena potehana ny tanora. Ny tanora manan-karena anie izao mianatra any an-dafy e, dia mipetraka aty an-dafy fa ny tanora le sahirakirana ireny ihany no Teneniko anareo fa misy misy olo zay ary a, tsy hita intsony ze hitrondromana de doliprane no nitrondromina. Satria efa tena tsy hita tsy hita vatana intsony le doliprane hohanina tsy tsy mi-calmer anazy intsony. Misy maharatsy an'le fanentanana koa anefa satria ny olombelona tia handrakandrana izay ihany. Betsaka ny mieritreritra hoe mba ahoana ary izany roro Malazalaza be zany. Ka ohatran'ny fanentanana rehetra rehetra miteny ianao hoe ratsy ny toaka, aza misotro toaka fa mbola hisy hisotro any fa ze efa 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 nahita ny tena vokatry ny le toaka le tena le toaka ratsy teneniko koa tsy le le abus an'le toaka fa tsy le hoe misotro divay amin'ny sakafo. Ohatra hoe tsy tsy hoe satria ratsy le izy de tsy atao le fanentanana fa mila atao le fanentanana. Fa ny problème le fanentanana fotsiny Vary masaka be ilay izy satria tsika manentana izany hoe mety misy vokany ihany ilay izy satria mety hoe misy olona mbola tsy tafiditra amin'ilay izy. Fa vary masaka ilay izy satria afaka manentana ianao fa le le zavatra mbola hi-circule ihany. Le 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 zavatra mbola hi-circule ihany an, tsika efa hanetanetana eto an, ilay izy mbola misera eny Ambohipo eny Ambohipo eny mbola feno an'ilay izy an, eny 67 eny mbola feno an'ilay izy, eny Ivandry eny mbola feno an'ilay, ary ilay izy tena feno, tena feno, tena feno, feno. Be dia be mihitsy ny teneniko anareo izany hoe namanay victime an'ilay izy izany. Ary ny nitomboan'io zavatra io an, tsy resaka hoe tonga dia hoe mifoha maraina izy dia te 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 hanandrakandrana an'io. Fa hoe mirevirevy eo entre ny PKM eo dia avy eo dia misy anankiray nahita hoe ah za ry ty misy dose tonga dia milay be maniditsidina be elah amin'ilay izy. Dia manandrana, tary hoe hanandrana anake hanandrana kely fotsiny dia une fois iny iny zavatra iny tafiditra amin'ny vatanareo an, dia lasa dépendance ilay izy. Ana rano ty any sa ahoana ny serantsika sy ndry fa tiako andeha be le page ko ato fa tsisy kill mihitsy le izy. Mila ady aminako de mandeha io fa zany hoe herinandro fotsiny. Sady eo tsy mbola misy laboratoire chimique afaka anaovana roro zany. Ka le zavatra tena importé ka tsy tsisy hoe avy eo Andotapenaka na hoe avy any Ankazomanga nanamboatra le izy zavatra importé le izy. Dia na izy importé aérien na maritime dia izany hoe ny zareo mana misava an'ilay izy eo amin'ny aérien sy maritime io izany aiza. Nefa maika ery manisy an'ity hoe manara-penitra ity zavatra rehetra rehetra ity. Ireo mody manao pasitera fosiko ireo anisan'ny mitondra an'io hoe atahorako. Satria ilay pasitera, indrindra indrindra pasitera ao Afrika ao, za tsy hiteny tsy hiteny hoe tena misy ilay izy fa ireo pasitera ao Afrika ireo Tsy hitako mihitsy izay hanafarana an'ireo isan'andro makao à Madagascar. Kristiana fa misy zavatra be dia be ao pasitera ao Afrika ao tena tsy tena hoe ny olona jamba mbola mahita hoe pasitera ilay olona. Ny olona tena hoe jamba ara-panahy sy fanatisme mbola mahita hoe pasitera fa tsisy maha pasitera anazy fa tena hoe hibizina fotsiny. Kokoa ndry ankizy sahirana ihany koa aky no tena betsaka tafaroboka amin'io. Tena ka zay le izy ankizy sahirana le izy nefa le izy raha diso hoe ny dose anankiray angamba ohatran'ny eo amin'ny 15 000 ariary eo sa 5 000 ariary, nefa misy dose raha faravakely mila dose anankitelo eo angamba ao anatin'ny ray andro a. Tsy tadidiko tsara izy le nitantarain'le namako. De rehefa tsisy an'le dose ianao de mila le fanafody le ohatran'ny mampatory le karazarazany reny indray a hikalmena an'le izy. Le hoe lasa ny La Réunion indray hono ny jeudi zy efa hitako iny, fa iny nga moa mahataitra anareo nga moa iny mahataitra anareo? Fa ny ankizintsika ary tokony hanao an'le zavatra ireny tsy nalefako robaty areto, fa de zay a re mivery. Raha ohatra ka azoko ao alohan'ny ty herinandro ity ny compte-ko, de manao vidéo eo ihany, fa tsy haiko hoe azoko ve le izy sa ny manokatra compte vaovao mihitsy ahako kamo be koa nefa am'izay, fa angambany aho de hiverina olona tsy mpanao vidéo na karamao e. Manina tsy karamainareo? Tanjona hanimba ny zana-bahoaka mba tena hoe misy programme an'zareo mihitsy hanimba an'io, satria rehefa potika ange le vahoaka de mora rebirebena am'izay. Lasa matotra be zany firesako zany, za nge matotra ihany rehefa tena te ho matotra. Rehefa te ho matotra de matotra ihany kokoa. Fa inona marina aky ny tena tanjona am'le mitsindrona? Mampaninona aingana kokoa ny fiparitahan'le izy ao amin'ny vatana? Ohatra hoe mifoka zao le olona, de mbola misy temps de d'assimilation sa inona le izy a, fa rehefa mitsindrona le izy, satria le mandeha amin'ny rà, de le rà to de miparitaka aingana be a, de tonga de dizina aingana be mihitsy ny ry de nefa ny tsy azony zareo an-tsaina mihitsy hoe le seringue iny fotsiny, le seringue iny fotsiny a no mitsofoka amin'ny vatana ny zavatra maloto. Za teneniko anao zany, tsy afaka izy koa moa, tsy afaka teneniko le bandy namako hoe tary mba manaova témoignage. Sarotra be satria na izy ary tsy afaka hampisehoko anareo koa ny tarehany hoe iza le izy, fa efa nisy sary navokako izay fotsiny niaraka taminy efa ela, fa trop le izy. Fa zay fotsiny namerenako any tanana hoe ho anareo zay mbola tsy tafiditra tam'le izy a, de aza miditra. Bonbon sucette sosona, bonbon sucette, mihinana chocolat, ina koa ny zavatra mahafalifaly ny fonareo, bononoka, ina koa ny zavatra mety mahafalifaly ny fonareo, chips bam na chips bam, fa aza manandrana an'io rehefa tsy tafiditra. Ary ianao tsy voatery hoe mahay sy miseho milay sy enjana be ianao, satria tapaka ty live ty angambany, fa ezaka mbola hanao live ahako a, mbola amin'ny herinandro vao mody, de manao live kely eto any amoron-dranomasina, satria any amoron-dranomasina, aty amoron-dranomasina, satria za manam-bola, tsy manam-bola fa karamainy papasosy, tsy karamainy papasosy manko fa fahasoavan'Andriamanitra nato izao anahy, fa mbola hanao live a. Fa zao a, tena problème le izy de zao: misy tanora am'izao a, zay efa nivoaka tao anatin'ny fahatanorana, zay efa nandalo fahatanorana, satria azo lazaina hoe efa tanora zokiny ihany zany zay raha zao fahitanareo any tarehanay sy ny ketriketrina amin'ny tarehanay rehetrarehetra zao. De tadidiko mihitsy tamin'izay mbola tanora, de nieritreritra hoe rehefa mandray an'ireo zavatra rehetrarehetra eo ianao de milay be, rehefa mandeha boîte ianao de ianao ny tanora milay be, ouvert d'esprit ianao, rehefa misotrosotro ianao de ianao zany tanora tena hoe milay be, de ny olona tsy manao an'ilay izy de kentrina sy dondrona sy zanak'ampelezana sy zanaky ny dorkasy sy ny dekona. Rehefa manomboka mba mifokafoka sigara iny, firifiry ny olona am'izao mitady moyen rehetrarehetra ialana amin'ny sigara? Tena hoe firifiry? Mampalahelo anahy mihitsy le olona mitantara hoe nanandrana nijanona 3 volana de tafiverina indray aho fa tsy vitako mihitsy, satria reny andrakandrana tamin'ny tanora reny, nefa le izy nge tena tsy zavatra entin'le izy mihitsy. Rehefa tena dinihana, tena tsy zavatra entin'le izy mihitsy, fa tena juste hoe le plaisir éphémère kely eo fotsiny hoe mahafinaritra be ny tsiron'le izy, de zay. De rehefa tsy de iny ny fiatombohana manaranadrana kely ohatran'iny ianao, de ny problème ny drogue dure a, ny rongony, ny sigara sy ny toaka manko mety mbola possible moramora kokoa, tsy hoe mora moa zany, mbola hoe hita ihany hoe ahoana ny anajanonana anazy, afaka asiana le patch reny ianao, de afaka mifoka le sigara tsisy nasiany reny anao, vita ihany. Fa ny problème ny drogue dure de matetika le izy irréversible. Une fois le izy tafiditra amin'ny vatanao a, de tena mila fotoana be de be sy volonté be de be zay vao tafivoaka le izy, ary tsy maintsy ianao mamoaka le izy, fa tsy hoe zay teneniko anao zay, tsy maintsy volonté anao le izy, fa tsy hoe olona no miteny anao hoe araka ny Genesis toko fa 26 andininy fa 17, raha mifoka rongony ianao de makany amin'ny afo be. Tsy mandaitra zany, tsy problème zareo zany ho any amin'ny afo be zany, tsy problème zany, fa izy efa tafiditra anatin'ny vatana, de tsy maintsy hoe ianao mihitsy zany manao effort zay izy vao vita. Ka zay zany amerenako amitirana to conclude my speech, to sum up, to sum up tam'izay nampiasa zany to sum up zany, nefa niveau ambony be zany tao amin'ny TP, tena efa tany amin'ny aide tany zany to sum up. De zao zany tout ça mampan'le izy zany a, de zao a, rehefa mbola tsy tafiditra aloha nareo a, de aza miditra. Raha hoe raha ohatra mila rongono ny fiainanareo, mila dose mafimafy ny fiainanareo, de mila ady amiko, de afaka hoe akariko ny dose ny fiainanareo raha ilainareo zany. Fa raha mbola tsy tafiditra nareo, de aza miditra. Ohatra le fa io zavatra ohatrany hoe atsipy fotsiny io, fa zay tianareo, ohatra le zany tenanareo io ny aza omena olona mofo kely rehefa mbola tsy vonona raha-tsaina sotrao. De misy olona miteny hoe ny tena ary mofo kely efa nomena olona be de be, efa nomeko olona be de be mofo kely, zay ndratra mahatonga raha miteny hoe tsy intéressant le nanomezako an'le izy olona be de be, de noho ny fitiavako anareo ny tenenako an'izay. Fa rehefa tsy mety aminareo le izy, de bon débarras, tsy problemako. Fa zay ny androany a, lobaty a, raha hariva na raha pitso indray miverina manao live, satria tsy afaka manao vidéo aloha zany a for the moment. And okay, I want to speak English to finish. Saingy ary ty tena enjana be tany amin'ny anglais ta, fa tsisy tadidiko intsony le izy e. Efa nianatra japonais koa, efa nianatra japonais koa, fa tsy tena azoko tsara le izy, de tsy vitako hatramin'ny farany. Na manana HSK 1 amin'ny japonais fa hatramin'izao le izy tsy azoko. Nanao mandarin koa eny e. Bref, tsy idirana zany rehetrarehetra zany, fa te oeraoera fotsiny aho hoe je suis pas personne, personne tsy bon. Zay fa coucou daholy a, coucou daholy zay mbola tsy vita coucou a, de coucou, coucou anareo rehetrarehetra. De raha pitso indray ako a, miverina manao live eto rehefa mahita sakafo tsaratsara hoanina, de manao live, na hoe mahita paysage tsaratsara raha pitso, de manao live azonareo, satria le tsy tena le live zany ny tanjona izy, fa le oeraoera notezain'ny filoham-pirenena tamin'izay tsika. Aoka tsy ho aritsika izay lova-tsofina nomeny filoham-pirenena antsika izay. Oeraoerao oeraoeraonao, oeraoerao vivant, parce que quand on meurt, hein, théoriquement, hein, on peut plus oeraoera, vous voyez, en tant que vivant qu'on peut oeraoerer, qu'on puisse, qu'on peut, bon, entre peu et puisse, azonareo le izy. Fa zay mbola te aheno toy le be firy tenareo koa iny tantara tsy intéressant iny, tena hoe tsy intéressant ka aloha. Fa misy olona mahay français be ty. Bonjour, votre livre peut sembler banal à première vue, mais en y réfléchissant de manière plus profonde, ainsi la musique de fond kely, il y a quelque chose de fascinant dans vos propos. Ah bah je suis d'accord, monsieur, bah je suis d'accord. Ah, je suis fascinant. Peut-être que c'est la simplicité avec laquelle vous abordez des sujets complexes qui les rend si profonds. Tay be fa misy français tena tiako be mihitsy aloha e. Lainga fa misy français aloha zany hoe tena hoe tiako. Français ako zany tena le français basique be, tena hoe bonjour, comment ça va, ça va bien. Fa misy français tena hoe hita mihitsy nareo hoe tany amin'ny lycée français. Ou peut-être c'est la connexion authentique que vous établissez avec votre public. Bah, mon public, c'est ma famille, le sang, vous voyez. Fampindrana akanjo zay samy public ako. Fakalala tsara zay mifampindrana akanjo zay, fa zany hoe zareo fotsiny tsy manana tapitapy saindy andefasana an'le le boby. Dans tous les cas, je trouve que c'est toujours un plaisir de vous écouter. En passant, comment te rendre vénère pour promouvoir ma page? Ne tena kay anao pub page tena ny tanjo tena fa tsy any bloqué ko tena bla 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 politique. Lengalenga fa tena tsara le français anao, bla bla politique, tena tsara le français anao. Ampianaro ny français io zay, français anay tena retiny hoe sujet, verbe, complément, tsy mbola nampiasa reny hoe ure sy am reny zay, le hoe souffle am, il fure, heure, im, tsy mbola nampiasa reny zay, fa tena le hoe français tsotsotra reny nampiasainay. Fa raha zao français anao zao zany, de angavina zany olona rehetrarehetra mba hanaraka ny pagenao, de mba ampianaro anay français ohatr' zao zany zay mety aminay zao français zao. Samy misy olo anankiray miteny nge eo hoe ataovy amin'ny teny gasy, fa tsy azonay. Misy anankiray fotsiny eo miteny fa dobofantsika ny tontondra. Bon, bref, hein, bon, tsara be le français teo, hein, même moi, je suis étonnée quand même avec mon accent et tout. Ah, ah, avec mon accent, j'étais au lycée Rabearivelo, là. Ah, ah. Lycée Rabearivelo, le EPP Tsiadana. Mais quand même, le français, on se débrouille pas mal, hein. Raha omenao texte tsaratsara ohatr'izany ako, de vakiko, de mody hoe zany no miteny an'le izy. Fa raha ny français anay, de français any lycée Rabearivelo, ny français anay lycée Rabearivelo, ny manao français zay a, de ny enseignement le izy azavaina amin'ny teny gasy le français, ka ahoana moa zay no anana français impeccable? Fa tena zay français zakan'izay lycée Rabearivelo zay zany français afaka ampiasainay. Fa manentana ana, tena manentana anareo kosa aloha ako a, satria zany ty lasa sujet tsisy dikany intsony satria efa olo-baty a. Manentana anareo ako a, raha manan-janaka kely nareo a, aza miasa saina amin'izany hoe ah hoe miseho milay matoa miteny frantsay. Aza miasa saina amin'izany hoe raha miteny anglais ny zanakinareo dia miseho milay. Tena raha nisy ny zavatra nanenenako a, dia ny minimiser an'ireo ireo langue ireo. Satria rehefa mbola firenena mahantra tsika mianakavy dia io langue ampiasaintsika mianakavy io dia mijanona eo Ivato. Hatreo Ivato ihany io. Vao manomboka midepana io Ivato io dia efa tsisy mahafantatra ny langue nareo. Dia avy amin'izay ilay ankizy mi-galère satria mi-complexer ny fiarahamonina malagasy hoe ah miteny frantsay. Ah, ilay izy mety hoe misy tena hoe miteny frantsay pour ohatran'ny hoe te hizesta fotsiny, fa misy tena hoe miteny frantsay satria tadidiko tsara mihitsy tamin'izay nianatra tao amin'ny ITP. Dia fantako hoe lafo be ny écolage-ko, fa misy olona anankiray eto fotsiny no miteny anao hoe miseho milay ahako, fa hazavaiko anazy amin'ny teny anglais hoe I don't miseho milay. I don't boast. Okay? Ah no, I boast because I paid. Satria zany lafo be ny karany écolage tamin'izay, dia tsy maintsy tena hoe nizesizesy nibotsibotsina be mihitsy tamin'izay. Zay zany ahitanako anareo ray aman-dreny izay mbola manan-janaka, ampianaro français zanakareo. Mitenena français raha ilaina miteny français, mitenena anglais raha ilaina miteny anglais. Fa zany koa nefa tsy midika hoe adinoa ny teny gasy. Tokony hoe tsy possible mihitsy hoe mahay français be le zaza nefa tsy mahay teny gasy. Mila sady mahafehy teny gasy izy fa mila tena mahafehy teny frantsay izy. Zay. Dia ho anareo zay efa tsy nianatra français, ohatrany ahako ny background-ko, za tsy nianatra tamina école française a. Teniko anareo hoe anisana tamin'izahako primaire ary ny cinquième, ny septième, sixième prof anankiray, dia misy fotoana atambatra le septième, sixième, le septième sy huitième angamba izy io sa inona, tsy satria tsisy prof. Tena hoe ny école background izy tsy le école ngeda be reny. Fa olona nefa tsisy manaiky ambambany hiteny eo, fa raha misy hoe hiteny frantsay dia hitenenanay frantsay, tena na diso io na marina, zay rehefa mila miteny frantsay zay dia miteny frantsay. Dia ho anareo izay mbola tsy nianatra tamina hoe école tsy école française zany, aza complexé. Na diso ary tsy problème, aza complexé. Teneno any. Na hoe je parle français, tsy problème. Ary nareo rehefa tonga aty France vao tena miaiky fa reto européen, Europe de l'Est rehetrarehetra reo, Roumanie, Po Polon, Pol Polon moa sa inona? Pologne. Europe de l'Est rehetrarehetra reo tompoko, ny français andreo dia mampite hisitrika anaty lavaka. Fa rehefa antsika gasy ny miteny frantsay ka hoe diso dia tena henatra be mihitsy. Fa reo Europe de l'Est reo tena hoe frantsay nefa zareo reto Europe, tsika ary mbola lavitra any Europe, tena hoe manao ezaka, tena miezaka. Misy ary tena hoe menatra vao tenena hoe accent malagasy be, ndry to misy accent be rehefa miteny frantsay, misy menatra amin'izany. Lasa resaka frantsay le izy nefa ny resaka polonais le izy teo. Fa le blabla politique iny no nahatonga le izy. Fa zay ny teneniko anareo hoe aza menatra. Fa reto ary a, zareo te eto akaikin'ny Europe eto izy. Tsy haiko hoe adiny firy mandeha avion izy dia efa tonga eto. Ry zareo ny français an'ireo sisy nareo. Raha pisy tantaraiko anareo tsara hoe ahoana ny français an'ireo. Fosaintsika ireo. Tsy azony kory ilay izy na fosaintsika amin'ny teny frantsay ary. Ah, abasourdi Vanessa. Ah, bah, je suis abasourdi. Mais c'est ça. J'ai pas le mot en fait. J'ai pas le mot. Mais ah, Malala Fleurette, c'est fascinant. Bah c'est ça. C'est le mot. C'est le mot exact. Taro tsika asiantsika live teny frantsay ty e. Sarotra be indray raha hoe tena hoe atao, sarotra be indray raha tena hoe atao, tena atao teny frantsay be satria tsy mivoaka le hevitra. Le l'idée n'est pas exit en anglais. Entry en France, entrée, exit en sortie. Mon français, c'est qu'est-ce qui se passe-t-elle? Haha, tsara be zay français zay, tsy problème zay français. Azoko zany, azoko ny tiandre tenena hoe fa inona no mitranga aminazy. Zay ny dikan'izay. Fa le collier aloha, le collier tena tsara ka, tsara io, volafotsy io. Diamant koa ny anany. Naloa tamin'ny vola manokana, karama madiodio. Lantomialy, ny anay zao ato an-trano tena miezaka miteny malagasy pur porc mihitsy. Lantomialy ngamba aty ivelany e. Fa le lainga aloha, fa za tena miteny zany hoe za rehefa raha mbola hoe hiteraka za, raha rapa-kevitra hiteraka, dia hoe tena ataoko izay hitenena an'le zanako teny gasy. Fa tena sarotra reto ny mampianatra teny gasy zaza eto. Ho an'ny sinoa sy arabo le izy mora satria ry zareo communauté ngeza be. Zany hoe mivoaka amin'ilay fianarana izy dia makany amin'ny fianakaviana, dia rehefa manao sortie izy miaraka amin'ny zareo entre sinoa, entre ny arabo, dia vitan'ny zareo mitazona le izy. Fa ny gasy aty tena hoe atao amin'ny bus carrosse zao, tsy haiko hoe misy gasy firy eto. Tsy haiko hoe misy gasy firy zao hoe de hoe te hampianatra teny gasy ny zanakao ianao. Tena sarotra indrindra za tena mi-chapeau, tena mi-chapeau amle ray aman-dreny gasy mahavita mampianatra ny zanany miteny gasy eto fa za tsy haiko hoe mahavita an'izany ve za. Tena hoe tsy haiko fa sarotra be. Fa de efa chapeau aminareo fa zany hoe lasa sujet vary amin'anana be le izy fa zay koa moa le hoe zay koa moa le hoe minantsanantsana be de tsisy lohany sy vodiny intsony le izy fa inona zao zany zao le sujet teo. Inona le sujet teo zany zao? Le rôrô a, le rongony aza atao de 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 mbola tsisy. Rehefa manana ohatra manana 5000 ianao ka tsy hitanao zay ananana izy a, de alefaso ary mamanay fa mamanay zao mila mividy tongolo antsasakilao. Mila mividy tongolo izy zao. Zay tsy comprend français be a fa aza atao en français le le livre. Zany hoe olona tsy manan-karena daholo zany manaraka an'ity ty livre ty a. Tsy mba misy hoe mpianatry lycée français, tsy mba misy mpianatra hoe coffre sy livre ireny za manaraka an'itony page itony fa tonga dia le mpiara-mianatra aminay teny Tsiadana daholo. Mpiara-mianatra aminay teny Ambohipo, teny amin'ny Segy, teny Ambohipo, teny amin'ny Masera. Mampalahelo any le le compte-ko raha izany. Ndry ve ahoana fa zanaka metisy sinoa fa tena tay be mampianatra anazy teny gasy. Zanaka metisy sinoa fa trop sarotra sarotra mampianatra an'ilay teny gasy ka. Tena sarotra. Ary mahita an'ilay page-n'le ilo sy tiako ireny aho dia tena gaga hoe ahoana ny patience an'le Hey! I Anna no tena mampiaiky anahy le Gaby. Le hoe asorina daholo ve? Izy tena tsisy accent a. Tena ohatran'ny hoe miteny gasy ohatran'ny hoe lehibe tany Ankazomanga ireny ilay zaza. Tena hoe tsy haiko hoe ahoana no ataon'ilay ray aman-dreny. Fa na dia hoe gasy daholo ary ny mpiray trano a, ohatran'ny sarotra be amiko. Sarotra be ilay izy fa izany hoe chapeau izany chapeau amin'ireny zavatra ireny izany a. Bref. Ah, bref, bref izany a, izay izany ilay izy a. Tsy tadidiko intsony ilay sujet fa faranantsika amin'ny Rainay izay any an-danitra ilay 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 angambany hamaranantsika anazy. Fa tsy tadidiko intsony hoe inona ilay sujet teo. Miresaka Naivo Rolidine tsika, miresaka Roro tsika, miresaka français tsika. Ina koa? Mhm. Dia resaka teny frantsay tsika. Faranako amin'ity amin'izay fa leo be aho. Ny teny gasy tsika koa nge tsy haintsika akory ny manahoana normalement tsy bonjour le hoe ça va fa miarahaba ny bonjour du coup tsy mety le mot à mot lainga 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 fa ny teny gasy tsika tena sarotra ary na za na lehibe tany Madagasikara ara Misy mots be dia be sarotra be ny hamadihanao azy amin'ny teny gasy ohatra hoe velomy le radiateur, inona ny radiateur amin'ny teny gasy? Chauffage, bouilloire, misy mots be dia be zany tsy ampy ny tsy ampy ny mots an'ny mots gasy tsika satria tena tsy ampy le izy, tena tsy ampy le izy de tsy maintsy hoe zavatra teny gasy tsika tena tsy maintsy hoe zavatra hoe agasiana, zany hoe tsy teny gasy le izy a fa agasiana de misy fotoana le izy sarotra be ko mijery an'le Le sipa mahay mihira be le manao Disney hiran'i Disney iny zao de hoe ce rêve bleu mananana resaka tapis de kay kay karipetra ny dikan'ny tapis amin'ny teny gasy de zao zany zao rehefa hianatra teny gasy de mijery ny vidéo an'i sipa satria tsy fantako misy misy mot a tena hoe tsy fanahina tsy hoe sinoa be anao tsy hoe zanaka sinoa na zanaka karana fa misy mot tena tsy hainao madika anazy teny gasy satria tsy ampy le teny gasy. Surtout rehefa tsy ampiasaina le langue. Rehefa tsy ampiasaina le langue aloha dia normal hoe adino e. Sarotra mihitsy mampianatra zaza teny gasy aty Europe. Za miezaka be miteny gasy amin'ny zanako fa mbola valian'ny zareo allemand. Sady hoe allemand, allemand ve? Indrindra indrindra raha hoe métis, raha hoe ny dadan'le zaza allemand a, dia dia ianao gasy a, dia hoe eritreritra hoe hiteny gasy ao an-trano. Ah! Ouh! Ny anaran'ny zanako ataoko hoe Vanessa Manonga, aza gaga ndry raha lasa misy manonga kely aty Ambohidahy. Ataovy sérieux koa ki fa dia tsy ho unique intsony ve ki zay? Dia tsy hoe objet rare e anona intsony ve ki zay fa dia hisy olona anankiroa. Maha-olona ery Rasoamalala, za tsy nandeha école fa tonga taty dia nisotro rano dia mahay. Marina zany. Be dia be ny olona tsy nandeha école tonga aty France a. Fa rehefa tena hoe tsisy safidy ianao, tsy afaka miteny ianao tsinona hoe ataovy amin'ny teny gasy fa tsy azoko izany. Tsy tenin-drazanay dia lasa tsy maintsy tsy maintsy miteny. Dia tsy maintsy hoe miteny. Fa zay zay. Dia ho aminareo mianakavy anie ny fahasoavan'i Kristy e. Ho amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Kristy. Ho amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Kristy. Ho amintsika mianakavy anie ny fahasoavan'i Kristy. Fiadanana.